2, 4, 6, 8. 2, 4, 6, 8. 9. 9. Misy ny trano firy zany? Iray, roa, telo, efatra, dimy, enina, fito, valo. Fa ty zao tsy voaisa le misy amina trano kely ray. Neuf, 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 18. Randriamiteny, responsable ny lafiny. 2, 4, 6. Diso fa tsy mety le raha. Diso. Tia mahazaka maromaro. Ao, ao e. Ao mba. Onga ao fa tsy maty. Io tsy maty. Tsy maty ka. Zay. Aleo izy hita tarehy. Ary tsy hay bebe Renison ndray zany. Mbola hiditra ka. Hamana zany. Ah, zany mila tsisy mana. Ah, misy fermeture anatiny ao. Na ambany na agnivo ny sasaka anazy. Aleo sao mihevitra. Oatra. Ah. Ie. Hitantsika efa tsisy n'inon'inona. 79 zany le Astrobiologie c'est radiata. Voalohany moa izany tokony teo amin'ny iray sy sasany teo izany no nidirany, nisy olona izany nampiditra an'izy io antsokosoko, aminay moa misy varavarana anankiroa, misy vavahady anankiroa, anankiray ilay vavahadin'ny douane dia ny anankiray vavahadin'ny gendarme, dia probablement izany mety teo amin'ilay vavahadin'ny gendarme nidiran'io zavatra io satria amin'io ora io izany, 13 heures 30 io, Efa mirava zay douane. Dia nisy olona izany nitondra tao dia nampitondrainy docker. Dia rehefa nitondra ilay docker izany dia nanontany hoe inona ny anatiny ato. Dia rehefa nanontaniana ilay ramose io izany dia somary hita amin'ilay fomba fampaliny izany somary hoe hita izany tonga dia misy zavatra mampisalasala anazy. Dia hoy izy ilay docker hoe andao ary jerenay ilay anatiny aloha alohan'ny ahafahanay mampiditra anazy anaty sambo. Dia eo izy moa izany somary nandrirarira resaka teo izy an, dia farany nasitrika ny tany amin'ny quai, ao misy ka misy hazo maromaro manko ao le hazo alefa mandeha Comores iny izany dia misy salomandreo basy, la basy izany, dia nasitrika tao moa izany. Dia le docker izany no ni-signale an'le agent-nay hoe misy zavatra ohatran'ny hafahafa ao. Dia le agent moa zany nanao compte rendu taty amiko tamin'ny 14h30 omaly, omaly zany hoe misy zavatra ohatran'izao dia ento aty hoa le valise. Dia izay moa zany niandry nandritra ny toute l'après midi d'hier hoe mba sao dia hipoitra le tompony. Dia tsy nipoitra le tompony moa zany an, dia le entana tsy mety savana, dia zay no nahatonga ohatrohatran'izay zany. Tsy tompony zany le rangahy le naniraka docker? Le rangahy naniraka docker tsy fantatra na tompony na tsy tompony na personne ohatran'ny hoe olona nirahana zany. Fa avy eo zany rehefa nanontaniany docker tadidinao ve le olona? Ohatran'ny tsy tadidiny loatra. Raha hitany ny ozy mety ho tadidiny. Ohatrohatran'izay zany fa au moment des faits zany tsy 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 hita le tsy voasambotra le olona zany. Saika aondrana aiza kay izy io? Normalement zany eritreretana azy io satria saika aondrana amin'le sambo mandeha Comores. Zay le izy. Dia hoe saika hoe ho any. Le destination zany karazana en transit ihany zany fieritreretako anazy mandeha Comores satria any Asie tena mitady anazy io. Ny fepetra raisinareo ary eto anivon'ny fadintseranana? Normalement izy io zany an problème tokony manenjika zahay zany satria zay ma manana qualité na OPJ afaka manenjika zany rehefa misy infraction douanière. D'autant plus io an espèce protégée, voarara mihitsy zany izy io an anatin'ny Cites, zany hoe anatin'le espèce tsy azo aondrana mihitsy zany. Ary normalement le pays destinataire zay signataire an'io convention momba ny Cites io an dia tsy tokony afaka mandray an'io raha tonga any aminy fa tsy maintsy averina. Fa mety le de pays destinataire zany an, mety pays tsy membre sy tsy signataire an'io Cites io zany. Ka ohatraohatran'izay zany le le momba an'le izy. Ka fepetra ho atao moa zany an, problème voalohany an, mbola tsy hita le tompony. Tokony hanao PV zany de tokony ni-auditionner-nay raha ohatra tratra sur le coup le tompony. Fa io moa tsy hay na ho hita izy na tsy ho hita izy an, d'autant plus le le entany fa fantany fa tratra, za tsy dia mino hoe mbola ho hita izy. Fa dia hanao PV ihany zany zahay, PV amin'ny fomba fiasanay hoe nisy ohatran'izao, dia araka an'ilay procédure avoakany zany dia omena ny direction régionale ny environnement et forêt le le marchandise io entana saisie io zany satria izy no ministère responsable. Voilà. Afaka lazaina ve tompoko ny mahakasika ny terme technique an'ity zana-tsokatra tratra ity? Aa io zany io moa zany raha reto sokatra avy agny Toliara tegna misy azy io fa ny naviany taty tsy hay na ho iza ninday azy fa ny zavatra azo lazaigny fogna hoe Astrochelys radiata na Geochelone radiata azo lazagna azy jiaby zay. Sokaka izy amin'ny re Toliara igny. Fa io amin'ny tendrony atsimo amin'ny Toliara igny misy azy io. Nareo ary amin'ny maha tompon'andraikitra anareo amin'ireto resaka biby arovana ireto, inona no mba fepetra raisinareo manoloana ireo? Hatramin'izao aloha ohatran'ity zany. Tsy maintsy efa misy, tsy hoe tsy maintsy fa misy hoe centre de sauvegarde zany Antananarivo no misy le mandray an'ireto. Fa raha Angonoka izy tonga dia efa naterigny ary Ankarafantsika. Avy ary indray izy averigny agny Baly, Soalala. Fa zahay tsy maintsy misambotry foana an'le izy. Sokatra an-dranomasina zany sa sokatra an-tanety? Ah, sokatra an-tanety io. An-tanety io.